Fambula yom zay pedzin si resaka momba ny komina izay atrany dia azo atao hoe naomby ny tetikasa ho an'ny fampandrosoana ny fotin'ny komina na ny projet de développement communal inclusive na ny prodecide izay miasa tany amin'ireo faritra telo teto Madagasikara dia ny faritry Diana, Analamanga ary Ibony. Maro ireo komina na azo tompony ary naomby tao anatin'izay toana nataon'ny prodecide izay ka nampitombo ny volanitra tao amin'ny komina ary nafaka nanatsara ihany koa ny tolotra nomena ireo mpanjifa. Komina miisa 80 tamin'ireo faritra telo Diana, Analamanga ary Ibony no nahazo toana tamin'ny tetikasan'ny prodecide izay nahitana mponina miisa 5. Naomby ny tetikasa satria nahitana vokatra ny fanohanana izay nataon'ny prodecide ka maro ireo nahita vokatra, fitombonan'ny volaniditra sy nanatsara ny tolotra izay nomena ireo mponina ka nampazoto ny mponina nanao an-trano nafana nampitombo ny fotodrafitrasa misy ao aminy. Maro ireo komina izay afaka nampitombo na mba handay ny resaka fidiram-bola ao aminy na le fijerena fotsiny aloha izy avy ny tokony mpanohitra fijerena ireny dia efa nafahan'ny komina nanatsara koa le fomba fitantanam-bola teo amin'ny komina. Nafahan'ny komina koa nanatsara fomba fiasa amin'ny famezana servisy ho an'ny mpiarabilina sy mponina ao aminy na amin'ny resaka etat civil copie zany na amin'ny resaka fampianarana sy fampidiran-drano sisa. Eo koa ny fiarahan'ny prodecide tamin'ny sehatra tsy miankina mba eny anivon'ny komina tsirairay mba ahafahan'ny reny sehatra tsy miankina ireny ho tena tompona raikitra feno amin'ny fampiroboroboana fampandrosoana eny anivon'ny komina. Amin'ny ankapobeny zany dia maro hoe zavatra efa vita amin'ity taona ity iezahana hititra amina komina maromaro indray ny prodecide sy ivelatra amina sehatra hafa ihany. Fa isan'ny nisongadina tao anatin'izay fanatsarana izay ny teo amin'ny lafiny fanaovana ny kopy nahaterahana izay vita vetivety amin'izao. Fanatsarana fomba fiasa eny anivon'ny komina satria raha teo aloha teo any amin'ny ambanivohitra sasany dia mety maharitra iray volana mihitsy vo azo ny kopy. Dia amintsika amin'ny teny izao no natsaraina ilay fomba fiasa nomena fiofanana ireo sekretera mikarakara ny soram-piankonana dia efa niena ray andro dia mivoaka ny akamaroan'ny komina sany ny kopy. Any amin'ny toerana sasany raha izay mampiasa solosaina dia adiny roa farafahaelana dia mivoaka ny kopian'ny olona anankiray. Nanonga tamin'ny taona 2020 moa ny tetikasan'ny prodecide ity ary ifarana amin'ny fiandohan'ny taona 2020. Amin'n'ity taona 2020 ity dia ampitomboina ireo komina iasana matena isy ny fampandrosoana mba ho tanteraka ny fampandrosoana ifotony no fototry ny fampandrosoana.